ireo vaovao eo amin'ny lafiny ara-pinoana kosa anatanteraka ny voka-dehibe ny eo anivon'ny FJKM Amerika fitahina ny alarobia voalohan'ny volana May ho avy izao miantso ireo mpino ao an-toerana sy ny zanakan-pelezana noho izany moa ny mpitandrina ao an-toerana mba hanatrika izany. Tanterahina ny alahady fa 5 volana May ho avy izao ravana ny voka-dehibe ny FJKM Amerika fitahina miditra amin'ny 7 ora sasany maraina ny fotoana dia tanina isika rehetra mbo tonga maro miara-manome voninahitran'Andriamanitra ny amin'izany fotoan-dehibe any Amerika fitahina izany. Marihina fa ny vola azo amin'izany voka-dehibe izany dia hoentina indrindra amin'ny tanany adidy kitapo-iombonana eo anivon'ny synodam-paritany. Tsara ny manamarika ho antsika zanakan-pelezana izay mbola tsy nahazo ny valopy n'izany voka-dehibe izany fa eny amin'ny collège Paul Minon Androbe amin'ny fitsangatsangana zanakan-pelezana ny alarobia voalohan'ny volana May ho avy izao eny no anasantsika ny valopy sy ny didinika fanampiny mahakasika izany voka-dehibe izany.